Elah ry Marc a! Ataovy anaty loha kelin'ny lahy io fa tsy fitiavana ilay tiana hamaha an'izao problème-pianakaviana izao a! Sao lahy mieritreritra hoe raha fitiavanareo sy Zoelah dia hoe hiravona ny olanay sy ny dadan'lah sy ny fianakaviana iray manontolo. Ary ndry koa an! Zoelah! Lasa ndry mangoron'entana. Mody any an-trano. Zao no ataon-dry rehefa mandeha aty anana aty toetra mametra sahala amin'izao no ataon-dry aty. Ndao mody rehefa avy eo. Kalo ahoana? Tena matahotra za. Efa impiry moa za miteny amin'io akanisana io. Mba lehilahy ihany ny tena. Za ary vehivavy. Miezaka, tena faran'izay miezaka mba ho tonga amin'ny tanjona irina. Ianao indray no hiteny an'izany? Zao aloha Ratrema a! Tsy maintsy ataoko mahatsapa fangirifiriana faran'izay mahery iny ady iny. Tsy ho amelako mihitsy iny, tsy ho zakany iny ny valifatiko tamin'ny nanesorany ny zanako tato an-kiboko. Ho hitanao tsara izany. Marina mihitsy izany ary tena tiako be ny hevitra avoakanao fa izao mila mailo mihitsy tsika sao dia mifototra aty amintsika indray ny toe-draharaha. Dia efa miomana ary ianao fa hisy korontana foana ato an-trano eto isan'andro izany. Dia efa miteny aho izay. Dia izay ataonareo dia ataonareo zanako a! Fa ny zavatra important amin'i dada dia ny zanak'i dada tsy miala ato an-trano. Zay! Eny ary. Sao dia hisotro jus ianao na sahala amin'izany ry Mireille? Humm, ok izao Ratrema. Ianao koa ve dia sahirana hanao dite? Izaho ho'a mbola tsy misotro zavatra mangatsiaka. Ka izao no izy Mireille, tiako handre ny angola malefaka avy amiko ny sofinao androany. Humm, mahita ho lazaina koa ianao ity Ratrema a! Avy aiza ary iny tsikinao iny raha fantatrao? Avy ao am-po. Izay indrindra. Dia ny vokatry ny foko no entiko eto am-potsofinao. Tiako ianao ry Mireille. Ka za tsy maintsy miteny mazava? Ny zanako ny azon-dry anaovana amin'izay tian-dry anaovana azy fa tsy za. Azon-dry koa izany e. Hum! Hitako samy hafa mihitsy nareo. Rahateo efa niteny fa tsy izy no nahatonga an'ireny fa ny mamany. Betsaka ny zavatra mbola tokony ho fantatrao. Sady olona very saina io. Tao anatin'izy very saina daholo ireny rehetra rehetra ireny no nitranga. Tena tsoriko aminao a! Za efa tsy naneritreritra namela an'io zany intsony. Zany hoe noho ny amin'i Princia an, dia hampandefitra ny ambo-poko aho. Fa inona izany zavatra teneninao izany ry Marc a? Zay anie izy ry Mialy a. Ary marina ihany izany ilay notenenin'i Tsanta. Elah no namono anazy tamin'iny. Calme aloha ndry e! Fa Calme ndry. maninona no ataonao an'izany izy? Avelao za hanazava. Izao ny zava-nisy an. Indray hariva izay an, niaraka i Tsanta sy Lily. Dia narahako zareo. Dia tonga tao amin'ilay toerana nitazomana an-dry. Zay no zay no nahafahako nahita an-dry tao amin'iny toerana iny. Dia avy eo mbola narahako ihany izy an. Nentim-po be aho tamin'izay. Taty aoriana vao nanenina be hoe kay tamin'ny namonoako anazy iny nahavoadona mafy ny lohany dia nahavery saina anazy. Ndry kaiky o! Hay ve ohatr'izany ny zava-nisy tamin'ireny e? Za matahotra lesy ialahy. Tsy maninona zany e. Efa fantatro zany. Tsy maninona zany fa anona fantatro fa fitiavan'lah ny Prince ahy zany. Hum? Fa i Lily no diso tamin'ireny tantara ireny fa tsy tsy quoi zany. Tsy mitazona lolompo amin'io zany e. Misaotra lesy e. Tsy isaorana lesy zany e. Tena misaotra betsaka anareo aho androany. Tena misaotra betsaka fa tena mahafaly be zao zavatra ataonareo zao. Inona koa ny Ny fifandraisantsika sy ianao anie raha miova tsy hisy hahatsikaritra izany mihitsy ny fiaraha-monina e. Eritreritrao manokana izany Ratrema a? Aiza ary no haminaniany izay izay andraisan'izany ny fiheviny an'izany? Ok mihitsy aloha ka. Tena ok aloha Ratrema. Tena ok aloha amin'izao e. Tena lasa olana hafa indray izany raha izao no atomboka. Fa tsy le olana ve ianao e? Fa atsoriko aminao anefa tena tafiditra amin'ny valifatiko amin'azy ange izao zavatra ataoko izao e. Za ataoko tsaroanao ihany koa fa Eric mahatafiditra azy amin'ny fampirafesana ny aminao amin'i Tinah e. Fa iza moa no miteny aminao fa mifankatia izay sy Haja? Zavatra hita porofo ange izany e. Ratrema a! Noho ny amin'ny zanaka hitambaranay ange no mahatonga an'izany e! Saingy mbola anatin'ny fankatiavana ihany nge namaritana an'izany resaka izany e! Tsy mbola voafafa ao am-pony azy anie ny fankatiavanareo e! Mireille, maninona raha mitia ahy nefany ianao e? Dikan'ity fahanginanao ity e! Toa ohatran'ny tsapako ho tankina be mantsy ianao. Ratrema, mandinika mafy aho hoe inona no mety ho akon'izany eo amin'i Zoelah. Mba azonao sary an-tsaina ve hoe raha fantany izany? Tsy te ho very an'i Zoelah fanindroany aho Ratrema. Tena aza miasa saina amin'izany ianao ry Miray a! Izay tanjona ataontsika eritreretina. Hay aty daholo kay ny serviette hitako hoe tsisy any amin'ny douche. Mba mahalala fomba ramatoa ty a! Ato an-tranonay anie ianao fa tsy any aminareo e! Diso kely ndry. Ato an-tranontsika hoe dia izay tiako atao ny atao. Azo? Sady mbola mila azavaina amin-dry koa ve ny momba anay sy ny dadan-dry e? Ianao mihitsy no kely saina. Ampahafantariko anao tsara an! Fa raha dada izany tsy mieritreritra n'inon'inona aminao. Hoy Ataony ndry. saribakoly fotsiny. Ha! Saribakoly. Tena hita mihitsy hoe mbola zaza saina tsisy ilavana azy itony. Sendra izay vao zaza ray ranonorana io ve mba miseho miteniteny anah? Akombony ny vava. Za zao ve dia tokony hifamaly amin-dry izao? Fantatro mihitsy ka! Za koa tsy hifamaly aminao zany. Vao mijery anao fotsiny aho dia rikoriko manoatra lavitra ohatra ireny mpivaro-tena ireny ny fahitako anao. Ha! Maninona tsara? Avereno kely ilay vavan-dry teo. Ohatra mpivaro-tena hoa. Zazakely io ndry miseho manohatra anah. Alefaso any raha mbola sahy e. Ampiakaro indray iny tanana ilany iny. Ngamba dia ataoko ringitra tsy misy intsony io volon-dry io, zay ndry vao gaga eo. Tsy ady amin'ny adala aho e. Zay mihitsy. F'inona izao gidragidranareo tsy mijanona ato izao a? Vao manomboka ve dia leo sahady ry Haja? Tena tsy azoko mihitsy izao hoe inona izao mampimeme anao ohatran'io? Olona hatrareo dia efa henoko mifamaly nareo dia izao no mimeme nefa olona ady ny atrehana. Mehezana aloha mba tsy ho lozako. Tinah a! Tsy azoko io zany resaka resahanao zany e! Inona ny ifandraisanareo nareo mianaka miady an amin'ny resaka loza? Zavatra ratsy anie izany e! Fa za aloha tena tsy asian'iny zanakao iny vidiny mihitsy. Tena tsy mety amiko izany. Za kosa ange Tinah fa mba niteny taminao aho e! Hein? Fa mba nilazako ianao hoe raha te hijanona ato an-trano hoa ianao an, hiaraka hipetraka aminay mianaka, dia mila mambabo ny fony. Za kosa tsy niteny taminao hoe mila miady aminy. Mambabo ny fony no fanarahako taminao. Zany ambabo ny fony? Zany hanambitamby anazy? Azafady a! Afo miray. Raha azoko araka izany resaka resahanao izany Tinah a, dia tena tsy hifanaraka mihitsy ange izany nareo mianaka e. Zay aloha marina e! Fa raha i Tinah no tsy aiza miaina dia hahita kely izy. Raha izay fahavoazana nahazo anao izay ry Bolo a, tena tsy mampino mihitsy hoe izay sahady ianao dia efa tafitsangana. Efa hoe fady anay hoa izany mandamaka am-pandriana izany. Raha tsy nareo anie efa ela aho niarina teo e. Tsy maintsy lesy Bolo a. Marina lesy izany e. Ary maninona nareo roa no tsy mba miteny mihitsy e? Sotroa rano aloha. Rehefa mba misy olona miteny aloha dia mba mihaino izay mangina. Marina mihitsy izany. Samy hafahafa lesy ra Marc a! Elah nge ohatry ny aty an-tanàna ihany e! Dia mba mitenena koa Marina ianao koa e. izany teneniny izany ko. Aleonay aloha mangina mihaino anareo fotsiny. Ndao ndray ary an tsika mangina dia zareo no miteny alefaso. Raikitra. Nareo kosa e! Ahoana izany ry Mialy? Tsy manan-kambara amin'izany aho. Aleo rehefa eo tsika miresaka rehefa tsy eo zareo. Fa tena sambatra aloha se ry Tsanta a! Maninona? Sambatra ahoana lty? Ka se anie manana namana ohatr'izao e! Tohizo fa tsara ry se a! Mana-namana manko a, manan'aina. Fa raha vola no be loatra. Dia lasa be fahavalo koa. Ah! Nga izy vitan'ny mahay mandray namana. Hatramin'ny nanambatra namana efa ela tsy nifankahita sy namana feno disadisa ary vitany. Mahita lazaina koa zany nareo reto fa tena marina. Ka marina izany ko. Ka nanahoana ny dia? Tena mbola tsy nahita nangirana momba an'ilay boky mihitsy aloha aho maître hatreto a. Tena aza kivy ry se a. Zay le mission nampanaovin'ny grand maître an'se. Ka tsy afaka ny handray an'se mihitsy aho raha tsy tonga an'se eto zay zavatra zay. N'inona n'inona le boky zay. Maître Rajo a. Ka tsisy n'inon'inona azoko lazaina an'se. Mila tonga an'se eto zay boky zay. Mahazo mandeha se. Miray, tsy ho lany izany ho'a. Aleo vovaintsika ny resaka e! Petrahana ao aloha. Nenao izany foana. Dia miverina indray nefa ilay resaka rehefa avy eo. Hono hoa. Aleo amin'izay andeha hody ka. Hody ahoana e? Tsy tafapetraka eto intsony aho Ratrema. Aza mihetsiketsika eo aloha ianao fa hiomana kely vetivety fotsiny aho. Hum? Aza mihetsiketsika eo aho. Ndraso aloha, petraha aloha. Ty ny kiraro. Fa inona daholo ny dikan'izao e? Andraso ao an-kesika ianao fa soloy aloha ny akanjonao e. Hum? Tsy azoko. Fa nahoana moa aho no no nividiananao akanjo? Izay ilay lazaiko anao hoe marika fitiavako anao. Hum? Fa inona aloha izany zavatra tianao tenenana izany e? Tena sadaikatra be hiteny azy aminao. Tsy hitako hoe ahoana re izany ny fomba hitenenako azy e. Fa ahoana? Lazao raha hiteny ianao. Araraoty izao fotoana ahitanao anà izao, ao aoriana kely ao tsy afaka miresaka aminao intsony. Hum, efa fantatro. Satria saro-piaro be ilay bandy miaraka aminao amin'izao. Dia tsy afaka mihaona intsony tsika. Izany mihitsy. Soa ihany fa mbola tsy voalazako anao ilay tena tiako hotenenina zany. Raha tsy izany dia naratra teto indray ilay foko kely efa tsisy antsapazana intsony. Tsisy antsapazana? Fa lasa aiza ilay kala Joella? Tsy hitako izay ambaranao ny amin'izany e. Fa ahoana? Ny tena marina tsy nisaraka izay fa nisarahana e. Courage ianao izany. Fomban-javatra daholo izany. Mialy e. Noho ianao efa manana olon-tiana dia mety tsy hisy lanjany aminao intsony angamba ny raha hifona aminao aho. Nefa ny zava-dehibe amiko izany ary araraotiko amin'izao fotoana afahako mihaona aminao izao indray. Fona aho mialy tamin'ny zavatra rehetra nampalahelo anao nataoko. Fantatro hoe tena mbola tena tia be anah ianao tamin'ireny fotoana nampirafesako anao ireny. Nitia olona tsy tokony ho tiaviko akory aho, natakaloko. Efa iainako amin'izao ny todim-pitiavana. Ao. Atao amin'izay tsika ry Andely. Ndry! Toa izany maimaika izany ka misy fotoana vonjena? Humm, za efa niteny aminao hoe tsy hijanona eto intsony aho fa sao dia miitatra indray ny resaka. Maika mpidera ny akanjoko vaovao aho. Izao no izy ry Milay a! Ataovy ohatran'ny tsy misy mihitsy ny resaka. Tena soa ihany fa tsy nomena an'ireny ilay boky. Maître Kung Fu, ny Maître Kung Fu nefa tsy mahamely. Inona moa no efa noteneniko anao teo? Hitanao rehefa zavatra ohatr'ireny a! Aleo manao an'ilay asa aloha dia vita ny asa zay vao mamehy karama. Fa tsy hoe izay mahay manodikodina ny tanana sy tongotra iny dia maître kung fu daholo. Amin'izao anefa tena betsaka ny mpisandoka ho maître e. Tena mety marina izany e. Dia ahoana? Inona indray izany ny atao manaraka? Fa tena mandinika aho, mety mpisandoka mihitsy ireny fa tsy maître akory. Impiry moa za miteny an'izany? Fa tsy mandiso ahy mihitsy ny eritreritro a. Tena maître sandoka ireny. Aiza koa vehivavy anankiray ve rangahy no asiana vonoina maître anankiroa dia tsy vita ny mission. Humm. Za zao efa mba nanantena mihitsy hoe vita ny momba an'ilay Princia iny androany. Angaha tsy hitanao moa? Ny maître kung fu, ny mpanao kung fu anie ka tsy mamono olona izany e. Na dia irana ary izy hoe ndana vonoa re tsy mamono olona zany ireny. Mifanohitra amin'izay ary ny ataon'ireny manavotra olona. Fa le vendrana ireny dia manaiky. Hita tsy, eny e, tsy haiko aloha, zay aloha ny eritreritro a. Tsy dia misy irarahiako an'izay resaka kung fu kung fu any aloha e. Sy handaminana ny programa manaraka indray izao ny atao. Diso fanantenana mihitsy aho. Efa nandamoka indray aloha iny nandroany iny. Fa tsy maintsy vitako fotsiny momba an'i Princia. Izay fotsiny. Fa nga anao aty lasa mifoka sigara e? Kotony eo ny manala stress-ko fa zany fiasako saina zany. Foha aloha jerena. Inona mampime anao e? Ka na zao fa fitazomanao sigara zao ary ve tsy hampime e? Mba fantatra ny olona mpifoka an'ireny e. Fa maninona anefa raha mijanona e? Tsy maintsy mandeha Princia a. Mijanona moa dia rahampitso isika sy elah mankany an-trano. Aleo za handeha. Efa mivaha daholo ve rangaha ny problème rehetra rehetra dia tsy hitako izay handehananao any. Tsy maninona zany lesy za Marc a. Prince avy lesy zao vinany tsy alahelo anlah fa ataovy zay tokony ataonlah. Inona ry ty? Tsy maintsy mandeha za Tsanta. Aza matahotra aloha fa tsy olana avy amintsika ase intsony ny antony andanako a. Fa zavatra hafa mihitsy. Tsy maninona moa zany. Misaotra lesy nandalo a. Tena elah ve tsy mahatsapa hoe nanova zavatra be tamin'le any ty fandalovanlah androany ty? Zao milamina tsara fa. Ie. Io Bolo asaivo mijanona ka. Fa aza manao ze ankahalan'i Marc anah ianao Princia a! Mety misy antony izy matoa izy mandeha any. Tsanta, matoky an'se amin'io anabaviko io a. Aza manana ahiahy amin'izany lesy ialahy. Milamina io. Karakarao tsara lesy izy e. Aza avela hisakasika mihitsy na singam-bolony iray ary. Matoky an'lah zany e. Aleo za handeha. Mialy! Eh, Princia! Tsisy idiran'i Mialy izao fandehanako izao a! Aza mitabataba an'azy eo ianao. Dia inona fotsiny izany ny antony andehananao? Aza miezaka ny hikaroka an'izany akory ndry, aza miasa saina amin'izany. Alao hanasa samirery. Dia tsy handroso kory ianao izany e? Dia hijanona eto fotsiny sa tonga dia hiverina? Ka andraso aloha Miray a! Mbola misy. Mbola misy inona indray e? Efa tany anaty tomobile aho saika tsy avelanao hivoaka. Ka tsy izany fa izao e! Aoka tsy hiova mihitsy ny fifandraisantsika sy ianao sao dia ovainao ilay satria mety misy akony be ange ireny resaka ataoko aminao ireny e. Nenao koa dia mbola izany resaka izany foana ve ny averina e? Ka tiako hazava tsara mihitsy ny momba antsika e. Zao a, raha momba izany, aza matahotra ianao. Heveriko ohatran'ny tsy nisy izany. Eritreretiko ohatran'ny hoe tsy niresaka an'izany ianao fa aza matahotra. Misaotra Mireille. Aleo aloha andeha ary. Eny ary e. Humm. Tsy hifanjindra aminao eto aho ka. Aleo za hiarina. Ndeha hanao lasopy aho. Zany zao metimety amiko. Azonao zany e. Raha ianao ny antenaina amin'izany aloha dia tsy misy. Raha ohatra zao ka i Marc zao no hay anaovana lasopy aho fa mahamamo. Tsy hitany mihitsy raha tiana mikarakara azy. F'iza nampiditra anah taty? Fa nitsonana fo. Tonga dia mitsoratsorana fotsiny aty misy an'ny olona aty ialahy. Za ry ty afaka miditra. Dia anao inona ry lahy? Anao inona lahy? Zao, zao zavatra ataonareo zao. Zao ny alehako aty zany, zao, zao, zao. Eny e, dia mahita ialahy zao fa tsy lazan'olona intsony. Aiza le olana? An? Fa ialahy mitady inona amiko ialahy e? An? Zao teneniko an'lah a! Efa ataon'lah zay tian'lah atao. Amin'ny renin'i Princia. Zao mbola tian'lah zay tian'lah atao koa amin'ny Tinah. Amin'ny vadin'lah hoe Tinah. Hein? Vadin'lah le ty no tena tsisy saina. Fanao zany e! Zany ny vavany zany! Vehivavy tsisy saina! Fona Hery a! Fona aho a! Fona za Hery a! Mijanona aty ianao! Tsy mila mody any amiko intsony! Ampy anao zay! Aza atao an'izany moa za Hery a! Mazava! Hery a! Raha mba fantatrao mantsy! Fona hoa za! Tsisy andraisako ny fonanao zany e! Azonao zany e! Ampy zay! Azafady tompoko. Ty aloha vilaniko e. Ary aiza daholo any olona? Tsisy olona mihitsy ato madama, efa lasa daholo fa za irery sisa ny ato. Nankaiza Marc? Ah, efa lasa koa izy madama. Ary Zoela? Efa lasa daholo any olona. Fa Lasa aiza e? Hita madama i Ramose Ihaja nge tonga teo no tonga teo indray e. Ihaja? Ein. Fa inona aloha nataon'i Haja teo e? Hita madama, tonga avy any madama kely Joëlla sy ramose Marc dia hitan'i monsieur Haja nifampitantana dia nifamaly be teo ry zareo. Nisy ady be mihitsy tao ivelany tao teo. Dia raha azoko tsara izany dia. Dia ndroany i anona e, i monsieur Marc, ndroany monsieur Haja teo. Amin'ny fomba ahoana moa ny ananan'i Haja fahefana handroaka an'i Marc e? Ato an-tranoko. Za ange nandray an'i Marc hipetraka tato e! Tena tsy azoko mihitsy hoe inona no tian'i Haja tongavana. Dia dia aiza koa izany Zoelah izao? Lasa nandeha any amin'i Monsieur Haja izy niaraka amin'i Monsieur Haja fa hoe hipetraka any aminy hono. Maninona tsara ry Bema? Izay no marina ry madama. Fa hono hoe, fa taiza aloha madama teo fa ohatran'ny toa niloza madama fotsiny nefa mba nisolo akanjo ihany an. Mbola tsy any izao ny olana ry Bema. I Haja mihitsy izao no mankaleo ahy. Mandreraka mihitsy ny ataon'i Haja, tsy fantako inona no tiany hatongavana. Izay kosa ve napetrapetrak'i madama. Anaka zanako. Tena natakalonao an'i ramatoa iny tanteraka ary dada a. Aiza koa zanako a, tsisy an'izany ry Zoelah a. Zao ny porofoko. Tsy mba taominao miaraka aminao intsony aho fa izy foana na miantsena na mankaiza na mankaiza. Tsisy an'izany ity zanako a! Tsisy atakaloko anao izany. Zanako zanako foana. Tsy maninona e, izy foana ho entina fa za avelao irery Ao an-trano ary ato e. foana. Ao fa amin'ny manaraka ary dia ajanoko izy fa tsika mianaka indray mandeha. Zany an? An? Samy hanao an'io moa e. Fa inona indray hono nenazy? Tsy hidinao izany Tinah fa ndana lalanao zorona. Fa tsy mahazo mametraka fanontaniana koa ve za e? Eny indray ariko. Ary sao dia mba manelingelina anareo kosa ary aho fijanonako ato e? Oui, bien sûr! Tinah a! Ndana lalanao zorona fa aza mila vanona eo intsony ianao e! Dada, tena miala tsiny kosa raha fa mbola tsy miova amin'izao kosa ianao dia miala tsiny aho raha hiala ato a! Tena marina e! Tsy mba mahazo vahany mihitsy ato fa iny ramatoa iny foana ianao fa za sisy tosy foana. Ianao akia tsy ataoko sisy tosy izany zanako a! Ahoana dada? Ahoana lesy Marc? Mba taiza foana ialahy e? Tany amin'ny taty Miray tany ary dada tamin'ilay niala teto iny. Fa. Fa ahoana Marc a? Gidragidra be tamin'izaho tany amin'ny taty Miray tany. Tonga tao tonton Ihaja. Nandroadroasiny tao aho. Dia nikitika an'lah ve izy? Efa saika ratsy a! Fa izy aloha tsy nikasi-tanana. Hay! Tsara kosa izany rehefa tsy nikasi-tanana an'lah izy. Dia ahoana? Tonga soa ato an-trano ialahy aloha e! Misaotra e! Dia efa nisakafo? Efa nihinan-kenana. Allô madame. Fa inona ny madama? Ah, tena tsy mahavita intsony aho madama, tena tsy mahavita. Tsy mahavita oa zao. Ha, tsy mety tena jalako aminao fa asantsika fa firy vita tsisy pevanao. Tsy tena tsy tafa, tsy mahafaka tsy tsy mahavita zao tsika fa nadaladala va. Jalako aminao aloha pevo. Fa mila vitaintsika sy ianao mihitsy ny momba an'i Princia e. Sao dia mba tokony mba handinika kely aloha. Ny ahy mbola dinihana e! Fa angaha tsy efa nandinika foana tsika hatramin'izay fa tsy ireny nandamoko ireny daholo. Nandinika fa tokony misy zavatra mbola ho dinihintsika tsara. Aa tsy mety amiko izany miandry andro izany. Tonga dia passer en action. Sady izao koa an! Aleo tsika sy ianao mihitsy no manao an'le action an, amin'izay assurer-na hoe vita ny mission. Lilia. Lilia. Fa inona ihany e? Ko manana tonga dia tsorinao fotsiny hoe mbola malahelo an'i Princia ianao e. Fantatro nefa mbola tia an'azy ianao e. Dia malahelo ianao raha maty izy? Io manao zavatra tsy ampiheverana io ihany no voa anareo. Tsy voatery vonoina anie izy e. Nefa tanteraka ny zavatra irinao. Fa tsy efa izany foana moa no natao hatramin'izay e! Fa ireny tsy nety ireny. Donc tsy hitombina mihitsy izany zavatra teneninao izany. Fa manina anefa ianao mihivingivina foana ny hamono anazy e? Nga tsisy solution hafa mihitsy? Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka aho Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka mbo fitaka.